Miarabanareo rehetra eto amin'ny fandarana hitantarako ny fahazazako misaotra amin'ny fandraisana. Ity lalana ity no lalana fodiko rehefa marava avao amin'ny CEG Tanimena tamin'izaho kilasy famaranana classe 3e T9B tamin'izany fotoana izany dia miala amin'ny CEG Tanimena dia miakatra amin'ity lalana ity satria ato ambany ato ny toerana nonenanay ary taona nalatsahany tavoniko. Dia tsy niala tao zahay raha tsy efa classe de seconde zany hoe nandritra ny zokiko rehetrarehetra ny dadako sy mamako tao niteraka no nivady ny dadabeako tao no nipetraka zany hoe nitavony ny ray aman-dreny rehetrarehetra zany dia ao anatin'io tanàna io daholo ndao ary. Zay. Ndesy andalana dia raha hoe mba afaka miresaka manao témoignage kely amin'ny télé manao anaty témoignage na inona hoy? Le fahazazako. Ny fahazazako. Ay. Ok, mandalova fa ao izy. Ok, mety avetsaka dia midina. D'accord. Tanatin'ity trano ity tamin'izany tatony mpanao yaourt. Dia mpanao yaourt tato tamin'izany. Dia biscuit varotra biscuit trondro eto anoloana eto varotra épicerie biscuit trondro, biscuit omby, bonbon gasy, bonbon sakamalaho. Tena spécialiste tamin'izany tato amin'ity toerana ity tamin'izany. Ity zany mbola trano taloha fanavozina lasa nasiana karazana tunnel io dia manahoana ny atoko dia ity tony ity trano anankiray ity zany be dia be zany ny fianakaviako araka ny hitanareo amin'ny sary izay nipetraka taty Ambohibara Tanimena. Dia be dia be zany ny fianakaviako mipetraka ity zany hoe ny ankolafy ny tany amin'ny mama zany ny tena be dia be dia ny ampahany avy any amin'ny dada. Dia ity trano anankiray ity anisan'ny trano nalalan'ny fahazazanay satria kozinako zany no nanambady dia tao izy no nipetraka ary izy rery nanana télévision taminay menakavy ary rehefa mandeha mijery boba zay dia ao zay no mijery boba. Ao zay no mijery boba. Lala sy Martin zany no anaran'ilay kozinanay sy ny zodahako izay niasa tao amin'ny Henri Fraise dia anisany hoe mba nanambola zany dia zareo nanana télévision voalohany indrindra tao anatin'ny fianakaviana. Dia ao mirohatra daholo izay rehetrarehetra mijery télé. Mon petit ourson, tu roules et tu glisses sur ma blanche neige. Bouba, fais bien attention de ne pas t'éloigner du chemin de ta maison. Ity zany taminay hoe arkady dia ohatrany hoe any Analakely zany tsara indrindra tamin'ny fiainana zany tony arkady tony tamin'izany. Dia tia ny lalana rehefa andeha avy any trano zany ka andeha hianatra no nefa taty amin'ny secondaire na andeha hijery télé ato amin'ny Lala sy Martin dia aty ny lalana. Ity lalana ity koa zany mitondra ao amin'ny trano zay nalehibe sy ny latsahany tavoniko. Nanana toko. Mety veny mitomany no ny etra
betsaka ny zavatra zay nivoatra zany ty amin'ity toerana ity dia be dia be ny trano zay hitako hoe nitsangana fa ity elakelan-trano ity tena anisan'ny elakelan-trano ray tena tsy niova mihitsy zany a aty amin'ny ivelany zany ty zany a trano ry siza marovavy be zay zareo a zay siza mbola mpinamana hatramin'izao a ny vady siza no dokoteran'ny fianakaviana dia mbola fandray be zay hatramin'izao dia ty zany lalana mbola mandeha midina mankany trano dia tato amin'ity toerana ity zany nisy namako mipetraka atao dia tamin'izany ako rehefa makao aminy dia eo ambaravarakely io dia nirana laza tamin'izany hoe voronazamo malala mody dia sady malahelo eo amin'io varavarakely io tamin'izany sady mitomany niran'izany tsy ahoany eo voronazamo malala mody empinday kunani varatra rotiriri janajano tsy afaka izy tamin'le fotoana tenina tsy ahoantsy zokiny vary mandroso ny azy sisa zay fa miteny hoe tsy mitedavina politika manao ina moa tsy mandalo an'le lalany fahazazako dia zay hoe mitantara kely an'le tambola kelykofanaza mitantara dia ohatrany hoe za mandainy zay zao ny tena nateza indrindra dia fanao ambony ambany zahay zareo tao ambaninay tao dia miarakizy miaraka ny lalao ndray mandreninay a dia ndray mandreniny a dia tena mifankaty fakahazo tokoa dia araky nle anina moa zareo protestant zay katolika dia iny fotsiny zany nasamy hafa nay fa akoatr'izay a tena mifankaty dia tena nisy an'izany le hoe le fitedavana zany le manenty samosa dia atao vidipotina samosa tsy mibodo antatsika vidipotina samosa satria bodibody zobodibodibety amin'ny fafa antatsika vidy potina samosa dia lasa farombaka mandeha makandro vao mahitana ohatana ry folo sa roapolo mandeha mividy ao dia mifarombaka le ankizy zany mividy amin'le goûté sy tone goûté hoe le ray aman-dreninay koa zany ohatrany tsy dia teo eo amin'le fivelomany ohatrohatrana toviazy zany farimpiainanay fa tena tsy miova kitibody andriamanitra dia ohatr'izao foana tamitsika zany a dia le filalaovana teny amin'ny akofa tery amin'ny akofa tery a dia lasa mandeha manema endrika manao fanenjika le amin'ny akofa zay zany tena le nanao papa dia fanenjika ohatrany hoe zay zany tena tsaroako e dia zay tena dadiko hoe zay na atsirivako amin'ny taona firy tamin'izany 10 taona reny a 10 taona 10 taona tadidiko a le alevinareo anaty rehefa manahirana dia asitrikanareo anaty akofa asitrika tena zay mihitsiny aty tsy mbola nakilalao a fa dia eny mandeha milalao papa dia ny ankizy manodidiny ambany na eny ara le izy ohatran'ny nahoany hevitrevitra zany dia salipamo le teo le fitotom-bary dia izy ary eo ny akofa dia lasa milalao eo le ankizy dia atsy mainy le akofa satria mamay be dia atsofokany mitofa dia may tsy mikapa amin'izany tsy manao fa lasa mandeha zay zao no tena hoe tsika mandokoto ny ery le dadiko manao ery amin'ny akofa ery e taona fitopolo zany
Mipôpy ve mbola ao? Mipôpy mbola ao. Andeha ho any amin'ny mipôpy zay. Jery mipôpy eo. Jery ny tranona rehetra. Jery tranona rehetra. Izany Ay misy efa nisy vidy fanindrony ve? Vidy fa voalohany iny ihany ny tompony eo. Zareo mpanao satroka tetsy ambony tetsy. Ihany eo. Fa reo mpanendefana rehetra mbola ao daholo. Mbola ao daholo. Fantatra hoe Julienne le Julienne terana. Iny zao iny koa tapatongotra dia manao mitondra chaise roulante izy. Fa reo manodidin'ireo zao ngamba rasoa mba andeha andreny mba mahitanao. Rasoa ve aty? Rasoa ohatra ny any Ankorondrano. Izy mipetraka ao izy satria trano mamany le ao. Dia mipetraka ao izy zany. Dadanef, ny ao Dadanef. Dadanef izy am'le Dadanef. Ny ao fasinay, ny ao fasin'ny tranonay mihitsy. Efa tsy otsony. Efa tsy otsony. Efa lasalasa daholo angeky le tranonay reny. Izy sy dia izy koa le hôpitanay Iantabe. Iantabe maty tamin'ny volana ao ngamba niny. Volana ao teo ve? Volana ao teo, vao teo. Ka izy zany mipetraka tany Antamatavy fa ny trano misy mpanofy eo. Ty zany anisany hoe meilleur ami anay no mipetraka tato amin'ity trano ity Iantabe dia vao eo zany naheno hoe maty Iantabe tamin'ny volana angay ianao zanaky Ianta ay ve Maty tamin'ny volana ao izy. Andray fa na inona nafaty azy zany tapaka lalan-drano ngamba. Zany zato namana be tamin'ny Ianta. Izay ne zao mipetraka ao izy. Fa fantatra. Dia tsy hamofo tamandry fa dia maheresy. Eny ary masto ie mandalodalo masto ie saotra. Tena mbola ity mihitsy ngely totohatra tamin'izany. Ty ny tranonay ty. Tsy miofo ty zao. Hitanao mbola mbola ireto mivaly. Fa tena granta. Le granta ny misy alika be. Misy alika be. Ny trano be efa trano dinika ny tamin'izany mbola kely tena mieritreritra an'ity hoe avo be dia ngeza be dia kay dia tia ny tokotaninay ty afaka mandondona ve audio IVR 65 teto amin'ity varavarana ity zany no nilevina ny tavonina mena dahavy sy ireo zokinay zany hoe amin'ny akolafindreny sy akolafindrainy dia teto amin'ity varavarana ity alevinao tokonana moa zany ny tavony dia teto amin'ity tokonana ity zany mbola ao zany ny tavoninay raha ny tokony ho izy ao amin'ity toerana ity. Teto zany tamboa mbola tsy nisy an'io trano io tamin'izany fotoana izany. Tato efa matoraketaka no mipetraka tato amin'ity varavarankely anankiray ity. Dia teto ny lakozia anay tamin'izany. Teto ny lakozia dia misy fanisy teto dia ato zany sady eto ny lakozia andramatoraketaka dia tato ny lakozia anay teto. Nareo mbola tsy teraka tamin'izany. Dia eto no rehefa mandalo kely rehefa midina kely zany dia matsipikasika kely misaoty kely manakatra nyty lany ity tamin'izany ny efitranoko tsy efitranoko moa zany fa nizaha tena amapolo mahery Claire koa moa Claire mipetraka tato Janine Claire dia Renaina mbola nanamady anaina Izety mbola tato izy teraka tato Mami Ihaja mbola teraka tato daholo dia Remy Maurice mipetraka tato aminay daholo
dia ny zanaky ny amin'ny ilany akolafiny mama zany a zay kamboty a dia tato daholo no tato daholo tena vita be ny mamana zareo tao anatin'ny tisana anankiray ty a angamba tsy haiko teo amin'ny olona roapolo na 5 amby roapolo taona mipetraka tato dia misy efitranony ankizilahy dia efitrano iray ny ankizivavy dia ny taty ambany a sady fisakafoana no efitrano dada sy mama fa tsy tetena hoe efitrano dada sy mama fa dia ao sady mianatra ao no mianatra ao no betsaka le taiza lehibe nitaiza tamin'izany dia efa niova ny endriky ny trano fa taty ambadika afaka makany ambadika zay aty ambadika ataonay hoe tokotany kely tato ampita tato tamin'izany a no nisy mpanao vazy ny tato ambadika tato a dia nioboka nagana sy ohatran'izany a dia nity elakelan-trano ty zany a manaona tompoko Salama tompoko. Sara mipetraka tato taloha. Ay rehefa ibody fa izendrina hoe mianatsinda tsara ka nantontona zay manotontona ary dia tsisy manana dia ka izy mipetraka any izy marefa iasina ny tanay ty zao iasina na izy mipetraka taloha tsara izy misy adadano zay ary dia zay fa mahabiala ty fa dia hoe mba hijery le tanàna ny fahazaza zany teto ny zaridaina dia ty zany a ty toeran'ty zany ny tokotany kely filalaovanay tamin'izany dada ty mamboly voninkazo a dia feno dalias glaïeul ty tokotany ty tamin'izany dia teto amin'ty rindriny ty a nisy varavarankely zay teo dia eo zay no mianatra lesona rehefa vao maraina amin'ny efatra maraina dia eo no mianatra lesona dia rehefa avy eo dia miditra dia adinina lesona rehefa avy eo a dia avy eo a dia manendy sambosa dia manisa sambosa dia lasa mandeha manao livraison taona 7 teo eo zany nanomboka teo amin'ny 7 teo eo na fa nanomboka na tsy arisaina zany tamin'izany a dia efa manomboka tady vola dia hatrany amin'ny lavarangana nenay nisy natao satria tena tany amin'ny roapolo araka io hitantsika amin'ny sary io a reo olaratratra hitantsika tamin'ny sary eo dia mipetraka tato anatin'ity tranoty daholo dia niodina nanodidina ny dada sy mama ny fianakaviana rehetrarehetra satria ny ankabeazandreo a dia kamboty a dia efa lehibe efa nanambady dia mijanona aty ihany matabidy tena matabidy ndraiky ako tena tsy niova tato ny tsenatsika tato zany tsenatsika izy ty ry tatanay vo mipetraka tato taloha kile tandry tato ordonné manahoana tompoko mijery ny tanàna fazazako fa ty ny fazazako ie ty tranonay taloha ie ty zany ny lalana falehako sy filalaovako taloha lalany fazazako ie Iakatreo a rehefa avy eo fa ndrasy loha Usa un longa maar Marisa Triange. De Marisa efa Fafa. Oui.
mirana yantra maza Sara ula pop petra pakofona tansay papa bud yeah Dasa yakatreo resaka ty pop ty vetivety fotsiny tsy nisy briky na anankiray aza niova teto fa ny pop fotsiny zany no finosina ie fa tena le mbola le pop tam'izany io ty pop le mbola fonte be tam'izany dia milahatra ny daba milahatra manao ohatry zany tamin'ny taona nanomboka tena mbola natsarovako saina zany mandrapatonga ny alana teto mbola natsaka zay ka classe de seconde ako ny ala teto mbola natsaka zay zany hoe taona firy zany 1980 tanoany 85 tanoany tsisy netsika hoana ny ray seconde ny brique mbola ireo tao tsisy niofana ray Vormelala fait tsokony vormelala rebelle tadidinareo belona misy nandrelona dia maika atao amin'ny trano maika natao misy nandrelona nanao gaspara izy rero maingana fe zany voilà tsisy heritaona am'izay heritaona may vokatsika hoe tsena ny misy mpanao trano tamin'izay dia tsena le mpanao trano profitiny fatorany teo ambony seza teo fatorany anie fatorany dia midorany tamin'ny pétrole tamin'ny pétrole amana ahoana kikala potikely maso marka ahoana zao Vovô fotsiny dia zao somihako any amin'ny karapanondrinareo menakavy za chef district voalohany tena resaka marina netiko daholo na fadimy na fahatelo na premier arrondissement reo olona milatsako fihina rehetra reo tamin'ny taona efa lehibe be zany zay tamin'ny amin'ny fa 15 taonako tany 16 taona tany efa 16 taonako tany dia zay zany sy ny ankizy ato sy le ankizy rehetra zay nyresabe Charlie dia makeo tokotany be dia manao afindasy dia avy eo taty arina dia manao afindasy na manao Christmas rehefa 25 décembre na 26 juin zay dia eto zay manao areta tokotany zareo dia voriny eto daholo ny ankizy rehetrarehetra dia be firaisankina be zety tamin'izany fotoana izany tamin'izany sadimy amby folo taona enina amby folo taona izany satria midadasika ty tokotany ty tanany ty fa tena mifankafantatra daholo ny ankizy rehetrarehetra zety dia miara milalao daholo ny tadidiko taminao zao dia lehanao le mifampiantso foana amin'ny ankizy eto rehefa andeha ho any ampianarana dia eny nisy koa le filalovana niaraka tamin'ny ankizy taty tanàna taty izy zany anisan'ny mama teto ambohibaratany mena mama niantra mama mira izy zany bodo
dia za fafa tamin'izany fa zay miravavy a tena niara lehibe mihitsy zany hoe génération anankiray nananjoky izy fa zokinay fa zay zay miravavy zany tena nitovy lenta mihitsy tamin'izany dia efa nilatrano zay a za ito andamosy ito a dia izy ito anoloana ito dia ino tadidi mibody indrindra tamin'izany tadidinay tadidiko tamin'izany a zay tena mpinamana be tena hoe mpinamany dia miady fafa mba microkety eo mba microkety eo oka aloha mbola vo manendy misy an'le mpanendy zay mo rêve zay ny tena nama sady namanay be mihitsy dia rehefa andeha hianatra dia mingotongoto kely an'le goûté kely le crokety eo dia zay mo mandeha mianatra dia rehefa ohatra tsy mianatra dia miaraka makarano ireo amin'le pompe le hitanareo teo fa zay tena mpinamana be zay roa tamin'izany a mpinamana be ty andamosy ty a eto a no mivarotra crokety tamin'izany dia inona moa ny amidy eo fa goûté ny tena betsaka dia kaka moa tatearina zany niala teto zareo dia kaka tatearina lasa olo malaza dia ay zany kay fafany tena iboto fa le sokrovavy matombo boto tamin'izany zay ny tena boto tamin'izany fa izy tatearina vao lasa hoe boto dia kaka ay zany iny tena iboto dia iboto zao efa lojafy zao zafy keliko efatra zanako nenao firy nena rony zanako fantaizako be dia be mbola tsy lojafy apoto a tamin'izany zao mamanay sy ny mamandry zareo moa ny olona tena hoe miara lehibe teto mamanay fa maty fa dadanay mbola any zany taon'izany zany a nanomboka tamin'ny fahazazako tena mbola kely mihitsy a zay mivarotra crokety eto zany nanomboka 10 taona mahatonga ny 7-8 taona nalaza mihitsy ny tamin'izany crokeny samosandrareo sy ny nem sy ny zany nataony teto le crokety tamin'ny sasereny sotra boto le mihinana sambosa sambosa crokety hafa za mileo maraina mody makomin'izy efa hihinana nofinofy dia inona tadidinao indrindra tamiko le ampilololovina asiana mihira dia mihirahira eo ambany lavarana nahafinaritra ny taloha teto nahafinaritra so izy ty fenitra sady lasa manambola ny lamba lasa manambola ny ijereko tsy kiafina ny lolovanareo ro trano be lasa naniritra ny kofa ny lolovanareo reny manjary trano be ry mino mbola ao ao mino mbola ao mbola ao fa eto ve misy lalana mandeha mivoaka makany tsisy azany sarandry tsisy tsisy lalana tsony fa fe lasa manambola ny lamba ay zany filolovanareo tsy kiafina sy ny akofo misy na akofo tololohany tsy mivarotra crokety etsy atokonana etsy mivarotra crokety etsy atokonana etsy enjana be taloha mivarotra mofo baolina tery amin'ny lalamby izy zao mbola eny amin'ny lalamby tsisy raha tatala tsony ao tatala efa maty efa tarana ny sisanao fa mbola amin'ny trano io mitarana manjary vita trano daholo ary ny lalamby na vitasa amina vita trano kely daholo tarana rainianja tskotra ny kay rainianja izy rehefa le mandeha ohatriny kisoa katy zany ara mandeha taloha amin'le akandrony malabary rainianja
ity zany io toerana misy trano rehetrarehetra io efa lasa misy trano io a io le akofa tsikafona taloha dia avy eo akofa satria ity zavatra tandamositsika ity dia fitotom-bary taloha dia io fitotom-bary io zany no manala akofa dia manary azy eo amin'ny ty tokotany ity dia lasa filalovanay dia ao a rehefa satria zany kely indrindra dia rehefa lasa manao papango zareo ka tsy maharaka dia alavaniny akofa dia asitriny ao dia fonosiny ao dia mafana dia matory dia alainy a rehefa andeha hody izy ty zany lalanyty trano ty koa natantara taminay zany hoe ny trano rehetrarehetra teto zany dia tapitra nidikidiranay daholo satria mpinamana daholo zay rehetrarehetra tato zany mpanao vazy ny tato dia izy no artisan tena nanao vazy tsara indrindra teto dia namanay koa zany tamin'izany dia piditra atao koa zay dia mama moa zany i mama nanana fiofanana nanao mpitsabo-panampy dia rehefa nanao mpitsabo-panampy mama dia saika nanindrona ny olona rehetrarehetra zany rehefa misy olona mitsindrona dia mama daholo manindrona ny olona rehetrarehetra dia tapitra mifankafantatra daholo zay rehetrarehetra manahoana tompoko ie tonga soaty amintsika hoe ina vaovao manahoana daholo fantrony tonga ty tananambady anao mbola kely ohatrany mitondra crokety le hividy crokety ve satria mantsy tadidiko tsara taona sambosy ataonazareo ray aman-dreny tadidiko tsara mihitsy satria nakozanareo koa range manao sambosy le vadin'le rahaina tsara be rehefa misy voavina mihitsy anahitanao teo amin'iny ndraika tadidiko boty mitondra crokety ity aminay ety amin'ny fahakely eny aiza manadino amin'ny tanana na izany zany fady ohatra vo maisy ny tanora be ary aiza dia ny tanora nita fa ny tanora be zany tsotra nitsidika manahoana tena nanamarika tamin'ity fiangonana ity ny olo-dehibe sy tena artiste atao anatin'ity fiangonana ity tamin'izany Ramafadraona rehefa lahady dia manao fampisehoana foana matetika dia manao hetsika dia zay tamin'izany mijery Ramafadraona zany rarakivy tena tamin'ny hatramin'ny bola kely ka hatramin'ny efa lehibe hatramin'ny efa lehibe Ramafadraona dia anisan'ny olobe tato anatin'itony fiangonana itony ry Ramanatsoa ny ministra dia ry zareo rehetrarehetra zany mpiangona tany Menandrefa niaraka taminay dia ny zandry zany niara sekoly aliady niaraka taminay dia tato no niaraka sekoly ity lalana avy any an-trano rehefa matsaka andeha miangona dia ity indray lalana tamin'ny mbola garabola mbola sasakely dia lalana mandeha makany amin'ny Union Chrétienne de Tsaramasay fa tany zany zahay no nianatra satria tany mamana mpianatra dia zahay moa zanako lasa hirana dia ny zanaka mpampianatra zany tsy mandoa saram-pianarana dia zahay natonga ny nianatra ity indray lalantsika ndao aiza izao any Akativato izy mipetraka lasa commissaire izy any amin'ny social dia ahoana dia ahoana tsy io zareo indray police daholo ny ankabeazany de génération en génération zareo police daholo dia zareo anisan'ny zay koa police ela dia izy zany anisan'ny hoe olon-dehibe teto tanàna teto ny mpianakavian'zareo fa zahay rehetrarehetra mifandray daholo dia ina ny tadidinao tamiko izao ina ny zavatra tadidinao tamiko kaka pigeon
Zay kakafizao zay tsy afaka mihitsy satria izany zavatra tsy maintsy nataonay ahafahana ny velona tamin'izany manahoana tompoko nahafahana ny velona tamin'izany sy nahafahana miaina dia kely balitika tena mbola kely misy dia miditra tao anaty fitadiavam-bola satra mihitsy mandalo mbola hatrany tsara pasay zay le émission hoe fa zay tsara Mafakahita tetsy. Mafakahita tetsy zay Saly prévise la soirée c'est akanina foisa. Rehefa le bebe kely teo amin'ny 10 taona teo angamba dia mivadika stock-ny supermarché ity toerana ary rehefa akaikaiky ho lany daty ny entana dia sokafany zareo ity dia milahatra dia amidiny mora ny zavatra ao dia lasa mifandroboka milahatra eto mba miezaka mividy satria tena atao anaty fahasahiranana be mihitsy zay tamin'izany. Ty toerana ity moa zany ny toerana nonenanay ity zany dia tena bas-quartier zay zany raha ohatra ka fitenenana amin'izao fotoana izao dia ty bas-quartier ity zany no tena nalehibe anay dia etsy amin'ity etsy zany zay ny manarifako dia eo zay ny manasa lamba eo amin'ny bassin dia rehefa eo zany misy arrêt en bus dia bassin mihitsy ny anarany tamin'izany fotoana izany hoe misy miala eo amin'ny bassin dia zay ny fiainanay zany. Zay andrasako ka ipodindray lay hazavana soa amizay fotoana izay dia ho tsapatsika indray zao mihitsy fanao tambola kely fitiavana antenaiko tsy ho tarangana kibaliky indray le andro piainantsika uzari afanany ilay atsika ka ny fotsiky fangi sy kiamba nodori itodioka majereo ty sisananambolana ty zany lalana mivoaka afany amin'le tany le toerana nipetrahako teo dia eto amin'ity toerana ity eto amin'ity lalamby ity anisan'ny tsena anankiray ary teto amin'ny lalamby teto no varotra mofo baolina tamin'izany za dia ny zokiko mivarotra mofo baolina teto dia mandalo ny lamasinina dia somary miala kely fa ny zokiko la mianatra ny alarbiany amin'ny teknika dia mijabo masinina izy. Tiandray ny pizzeria amin'ny manao tiako zao tsy mbola niofo ty trano ty keto trano renivo mipetraka teto ty épicerie tiako grande surface-nay tamin'izany grande surface-nay tamin'izany tiako lalana finaleovanay promotion-nay tony
Samy lasigale. Tsy miova mihitsy a? Aza diny ny tanàna bota. Ok. Io amin'ny sary io zany a, zay mbola teneniko hoe bakartier ety zany, dia ety ano lehibe a, dia tondraka foana ety rehefa hatramin'izany zany ety efa tondraka. Dia io zay dobo-drano io za zany io zao io atao tsangory io a, dia ny rehetrarehetra dia any anaty rano no mandeha. Hatramin'izao mbola miresaka amin'ny leto ako fa dia hatramin'izao zany vao miha tondraka ny rano rehefa tondraka ny rano satria misy nanototra be dia be dia vao mainka mitondraka ny rano ety. Teto zany a no mpivarotra menakely sy mofo-baolina sy ramanonaka nalaza indrindra. Teto a Rainyanja dia terrain vita tery ratatalahy. Dia izay indray a nanao crokety a, nanao sambosa, dia nanao mofo-baolina, dia rehefa anona dia tsy manam-bola ny samy ankizy a dia manao troky. Atakalo crokety atakalo potika menakely na crokety atakalo mofo mangazy na ohatr'izany. Teto nalaza be tamin'izany. Margour sampanana, miulika visavanana. Kamais mi fidim bacio tudo ni mangidi. Yanava. Deuxième, ma bête, je t'en m'as pris, là, et nos autres, deuxième. Tu me prends la deuxième. Il y a la folie. Il y a la Clara. Ça, ça te sec. T'es sans jet, t'es sans maman. Tsy miova na ohatran'iny a. Tsisy nininy. Manao tamberina fahazazana. Ka resaka fahazazana tonga dia tsy maintsy eto zany. Nentina tamin'ny berceau boto nentin'i Madame Espérance. Tsy koa mantiana hoe za taizany bebe zany dia nareo sy titiana taizako. Tato zany ny sekoly nianarako hatramin'ny garabola ka hatramin'ny classe de 5e. Tato amin'ny sekoly ty nianatra satria tato mama na mpianatra dia i mamitiana zany zao a zazany tezaiko tamin'izany satria za taizan'ny bebeany a directrice tamin'izany dia tadidiko tsara zany isaka makao aminy dia aizany fiongo dia tato any lehibe zany. Ça n'a pas bougé d'un pouce. Comment Tiens, on a autre chose. T'as dit que ça va vite. T'es un tableau comme ça. T'es de la table de maman. T'es de la table de maman. T'es ça va et tu nous pètes. Ça tu m'as dit face à la capapine. Mas. Et toi t'as ça nous pètes. Andreka, kono. Tena ngeza be ty salle ty tamin'izany fieritreretako azy. 52 effectif anay tamin'izany. Dia mitsivalana manao ohatry dia tadidiko tsara. Nisy anankiray izay tena nanamarika mihitsy ankizy izay a. Dia nanao odikakana tamin'izany. Tamin'izany ilay mihinana ivakina isaka ny zoma. Dia mihinana odikakana. Dia ilay ankizy mihinana odikakana. Dia tena kakana mihitsy no nivoaka. Nirifatra nivoaka izay rehetrarehetra. Andreka tena zao ka, zao. Tsisy hevitra fa zao. Zao mihitsy.
tsisy niovana kely ary tato zany ny classe 12e rehefa aveo rehefa ny lehibe zany a dia tato ny 11e dia 10e sy 9e zaraina rideau dia rehefa 10e sy 9e indray zany dia za indray no miandry mpianatra satria rehefa ohatra tary mamana ohatra zany a dia za no miandry mpianatra dia za indray zany mba mody mpampianatra etsy andrekako anao ny italianay tamin'izany a andretso masika be ronono zay tale zay dadabe ny fetsonay azy rehefa tsy mianatra fa dia rehefa maraina manangatsaina ny alatsinainy dia fa tsy ohatry ny miaramila fixe distance tena manangatsaina tsisy olona tsy mahery tandrazanay malala hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany mianatra rehefa fotoana tsy ianarana dia izy mangaringarina eny ambaravarakely dia na ianao tokony mianatra hira amin'ny firana na ianao tokony mianatra lesona na ianao tokony fa tsisy hoe mahazo manao zavatra hafa tena anisany hoe nitaiza sy namolavola sekoly teopita fa samy hafa mihitsy tsy apita sekoly fa tena samy hafa tsisy ifandraisana miarabanareo rehetrarehetra za body tato amin'ity sekoly ty a no mianatra za dia nizokoko rehetrarehetra tato zay a nizoko misy ingénieur nizoko misy manao sakafo za misy mpihira nizoko vao mpanjaitra mpanao lamody malaza zay rehetrarehetra tato mianatra dia nisy namelana kely tao fa alevy zay tsara nataonay a dia tafitaso daholo ny mpitondra anareo mbola mpitondra anareo izao nidikan'izany le fifampitana valeur fifampitana sotoavina ao tsy miala ao dia tafitaso daholo vasto sotra anareo rehefa hariva rehefa mody zay dia bangono meo anany fihongo fa tsy mba fihongo fa fihongo le miakatra any ambony le entin-dramama any ambony rehefa mirava mpianatra dia entin-dramama be any ambony ry bodo fafamoa tam'izay tam'izany dia bangono volo dia nanao an'izany zay le izy tadidiny foana mihitsy zay zay mahita izy dia zay foana ny tantaraina zay le fihongo le fihongo ameo anany fihongo atendrizany marina hitanay mihitsy ny nakelan'ny bodo hatramin'ny voalohany mihitsy ny izany milalao be amin'ny ankizy ao dia lefa manomboka mihirahira sy le manaonao tsy anjery dia mihirahira sy anina miaraka amin'ny ankizy kely dia ny miandry mpianatra mama rehefa sendra tara izy rehefa tara mama anareo dia le mampilalao sy mampananina amin'ny ankizy majinika atsy amin'ny 12e fa izany tsy alala hoe madame Espérance 12e zay aloha ny lasy madame Espérance tao amin'ny 12e ny olona hiditra hianatra mbola manontany foana hoe madame Espérance zay sy le mamidinao sy mampilalao ny ankizy sy ohatr'izany tamin'izany andro zany dia kely ary tiako hoe mafana fa tao anaty fahasahiranana be tena fahasahiranana be no ny ainanay tamin'izany fa ny nampianarin dada sy mama tamin'izany dia hoe tsy midina mihitsy ny tanana fa tsy maintsy mandroso tsy maintsy tafita tsy maintsy mianatra fa io ihany no arena tsisy mpangalatra dia teto ny orenanay ara-panahy satria sekoly niankina tamin'ny fivavahana izy ity Union Chrétienne de Tsaramasaina ianarana tamin'izany teto ny taizanay ara-tsaina za zany ny farany indrindra fa ny zokoko rehetrarehetra zany hoe zahay fito menada zany dia teto daholo nianatra ary teto no tafita be dia be raha ohatra nareo ka
mandeha za zao na amin'izao taon'izao za mandeha hatrany États-Unis dia mbola misy olo amin'ny teny foana za mpianatra mamanareo fa ity sekoly ity dia sekoly na vokatra olombanina be dia be dia be dia be betsaka ireo ministra ireo a nandalo teto amin'ity toeran'ity betsaka ny député nandalo teto amin'ity toeran'ity a ary anisan'ny toerana mampatsiaro zavatra be dia be na ho an'izy ireo a dia ity toerana anankiray ity dia manainga anareo rehetrarehetra hitantara ny fahazazanareo a satria mahafinaritra ary mampihetsi-po ny verina ny fahazazana mamelombelona indray le fanantenana sy angovo izay ao anatinao a mampite-apitany amin'ny taranaka dia tongava dia tantara koa ny ianao fa vonizay hijery azy eto amin'ny lycée privé Union chrétienne izay Union chrétienne de Tsaramasay taloha ny fitoerana ifanaovantsika velomy misaotra anareo nanjony fahazazako izay teraka tetỳ amin'ity faritra iva ity lehibe teto amin'ny faritra ity iva ary vanina teto amin'ny faritra iva mianasa anareo ihany koa fandrondray a mbola hitantarany fiainanareo mba ahafahantsika manatsoaka lesina sy miara-mianoka ao anatin